Faly miarahaba anao, tonga soa eto amin'ny pejy zava-manahirana vehivavy. Ity vidéo fohy ity moa zany dia nataoko hanazavana anao amin'ny fomba fohy kely ny zavatra atao eto amin'ny pejy ny fomba fandraisana anjara ary ny zavatra tsy tokony atao raha maniry hanohy ny fandraisana anjara ato amin'ny pejy ianao. Ny pejy zava-manahirana vehivavy moa zany voalohany amin'ny maha pejy Facebook azy dia misokatra ho an'ny rehetrarehetra izy hanasana anao na lehilahy na vehivavy handray anjara amin'ny commentaire, amin'ny sosokevitra, amin'ny fifampiresahana, afaka iresahanao mivantana aminy koa anatin'ilay cadre hoe zava-manahirana vehivavy. Fa araka an'izay anaran'izay dia zava-manahirana ny vehivavy no tena ho resahantsika ato anatin'ny pejy. Tsy hoe zava-manahirana ny vehivavy en général koa io satria tsy mitovy ny zava-manahirana ny vehivavy any Madagasikara sy ny zava-manahirana ny vehivavy ao France, ny zavatra manahirana ny vehivavy aty Amerika, samy manana ny manahirana anazy na dia samy vehivavy malagasy aza matoa moa atao amin'ny teny malagasy ny fifampizarana rehetrarehetra eto dia voalohany cible kendrena amin'izany zany ny vehivavy malagasy. Mikendry zany ity pejy ity mba hoe sehatra anankiray ahafahan'ny vehivavy manana zavatra manahirana anazy mifampiresaka mivantana amina olona azo antoka fa hitana ny tsiambaratelony maha izy azy an'ilay olona, nefa kosa ahafahana miresaka ny olana izay mavesatra aminazy sy arahana mitady vahaolana amin'ny rehetrarehetra. Ialana tsiny zany amintsika lehilahy fa raha manana olana tsika dia manasa antsika lehilahy koa zany mba hanokatra pejy zava-manahirana lehilahy angambany raha misy, fa ity pejy ity zany dia natokantsika hiresahana zava-manahirana ny vehivavy fa na izany ary ny zavatra manahirana ny vehivavy dia tsy voavahan'ny vehivavy samy irery asaina koa ny lehilahy handray anjara hiaraka makafaka ny olana tsika ary hiaraka handroso vahaolana mba hanampitsika ny vehivavy. Araka an'izay anaran'izay zany inspiré avy amin'ilay fandaharana hoe zava-manahirana ny tanora. Misy vidéo anankiray zany zaraiko manaraka eo koa, anasako anao hijery hoe ohatraohatra ny ahoana ilay zava-manahirana ny tanora. Ohatraohatran'izay zany no tiany pejy hatao. Fa tamin'ny andron'ny zava-manahirana ny tanora dia mandefa taratasy direct amin'ny tompon'andraikitra ny fandaharana izay manana olana na manoratra SMS satria ny SMS no fitaovana nalaky tamin'izay fotoana izay. Fa eto amin'ny pejy zava-manahirana ny vehivavy kosa dia ny pejy Facebook sy ny email, adresy email zava-manahirana ny vehivavy ihany zany no afaka hifaneraserantsika mivantana fa tsisy toerana manokana ahafahanao mandefa taratasy direct. Rehefa voaray ny olanao na mifampiresaka mivantana amiko na raha mety aminao manao direct mihitsy ny mizara an'ilay olana mivantana amin'olona rehetrarehetra eto amin'ny pejy na manoratra MP amin'ny Facebook na mandefa email na mifanome fotoana tsika dia tena manao appel vidéo mihitsy eto amin'ny Facebook ihany moa zany no plateforme ahafahantsika mifanerasera dia mba hita koa zany amin'izay hoe tena olana tena misy ilay izy ary tena ianao tokoa ny tompon'ilay olana fa tsy hoe olana sarisarin'olana tsy handany andro fotsiny zany isika eto amin'ny pejy fa tena hiresaka tokoa hoe inona ny tena zava-manahirana vehivavy anankiray, tsy hisafidianana io na vehivavy a Madagasikara na vehivavy ivelan'ny Madagasikara mazava ho azy satria accessible ho an'ny rehetrarehetra ny pejy Facebook dia afaka miresaka mivantana amiko, afaka manoratra mivantana ary asiantsika interaction misimisy kokoa zany mba tena ahafantarana hoe tena misy tokoa ilay olana izay vao izaho no mamoaka ny pejy, mamoaka ny olana eto amin'ny pejy na mifampiresaka tsara mialoha antsika dia ianao tompony no mizara an'ilay olana eto amin'ny pejy na ataonao enregistrement audio na vidéo izay mety aminao tompony olana fa ny tanjona zany dia hoe avoaka ilay olana, faritana mazava tsara ilay olana mba ahafahana manome vahaolana. Dia isika rehetrarehetra eto amin'ny pejy indray zany rehefa mahavoaray an'ilay olana
dia tsy azo atao aloha voalohany ny avy dia hoe manome tsiny, manevateva, manan-kivy ny olona izay mizara an'ilay olana fa raha tena hoe izay no réaction voalohany any anatinao tsy ferana moa izay mazava ho azy amin'ny maha-pejy misokatra ho an'ny rehetra anazy fa ny angaviana dia aza soratana, aza tenenina satria ny tanjontsika eto izany tsy hoe hifamendrofendro amin'ny olana na hifanome tsiny amin'ilay olana fa hitady vahaolana. Izany hoe ny zavatra kendrena izany ho antsika rehetrarehetra izay tsy mitompo n'ilay olana. Fomba anankiroa no azonao andraisana anjara. Voalohany ianao afaka mandray anjara mivantana tahaka ny vahiny asaina mivantana, mifampiresaka direkta n'ilay olana en vidéo miaraka amin'ny rehetrarehetra eto. Azontsika atao eto amin'ny pejy izay ho alamina moa ny fotoana sy ny fomba hanatanterahana anazy. Na anao manoratra commentaire mahakasika an'ilay olana, mijery vahaolana, manadihady misy kokoa an'ilay olana. Ataontsika ao anatin'ilay cadre-n'ilay olana tsara izany ilay resaka fa tsy hitarintsika mandeha lavitra be ny olona anankiray izany tsy hoe faritan'iny olana iny na ho fatarintsika manomboka tany amin'ny taona nahaterahany sy ny mombamomba anazy rehetrarehetra, izay tsika vao afaka miresaka an'ilay olana. Mety misy singa ny fiainan'ilay olana, ilay olona ilaintsika hanampy antsika bebe kokoa hitondra vahaolana ho an'ilay olona fa tsy hidirantsika lalina izany izay tsy eritreretintsika hoe mifandray mivantana amin'ilay olona. Izany hoe ilay olana izany dia faritana tsara aloha hoe vehivavy izao ny taonany mipetraka amin'ny toerana ohatran'izao izy araka ny lazaiko teo. Tsy mitovy ny olana sy ny contexte ary ny vahaolana tandrify amin'izao ohatra vehivavy be tany Majunga, hafa mihitsy ny zava-manahirana vehivavy any Majunga sy ny vahaolana tandrify kokoa any Majunga sy vehivavy any Fianarantsoa ohatra na vehivavy any France na amin'ny toerana hafa izay manaraka ny pejy. Dia isika mpanome vahaolana koa izany miezaka mipetraka amin'ny toeran'ilay olona manana olana ary raha tena hoe tsy azonao mihitsy n'ilay contexte ny zava-misy amin'ilay olona manana olana, ohatra hoe vehivavy any Norvège ohatra manana olana, tsy mifanaraka amin'ny zava-misy any Madagasikara mihitsy dia afaka mba mijery fotsiny ianao na manadihady hoe fa ahoana kay ny zava-misy any mahatonga an'izany ohatra, fa tsy voatery handroso vahaolana tsy tandrify. Na izany na tsy izany aza, ampirisiana antsika rehetrarehetra hizara izay eritreretintsika ho vahaolana na tsisy diso tsisy marina izany fa anjaran'ny tompony olana no misivana an'izay mety aminy dia afaka mandroso, afaka miaraka mifampidinika antsika rehetrarehetra, na anao hiroso vahiny mivantana, hiresaka mivantana, na anao manao commentaire. Ary azontsika eritreretina koa moa izany hoe ankoatran'ny olana an'olona tokana dia afaka manasa koa tsika vahiny. Tia indray azon'ny lehilahy andraisana anjara tsara mihitsy na lehilahy na vehivavy hizara traikefa amin'ny zavatra ohatra hoe zavatra mi-intéressé vehivavy maro dia afaka mandray vahiny antsika eto mifampiresaka ohatra hoe ahoana kay ny tokony ataony tanora vavy ohatra raha te hitady fianarana any ivelan'ny Madagasikara ohatra izy, raha misy olona manana traikefa ka maniry hizaran'izany amin'ny vehivavy dia afaka mifampiresaka antsika mifanoratra hoe izaho mba te hizara mba hahafahana mampandroso ny vehivavy, ohatra hoe ahoana ny fomba fananganana business kely any Madagasikara, ohatra misy olona te hizara an'izany ho an'ny vehivavy dia asaina mpanajana, asaina mpifaliana anao ho tonga soamantsara eto. Fa izao kosa mba kendrentsika ho zavatra olona tena manana traikefa amin'ilay izy izany no hizara amin'izay resaka ankoatran'ilay olana personnel izay izany hoe zavatra olona manana traikefa izany fa tsy sanatria ohatra hoe olona hiteniteny foana ohatra hoe raha marary an'izao anao dia mihinana an'izao olona hizara traikefa tsy maro-potitra ka mety hitera-doza izany dia tsy ezahantsika hifampiresahana izany mba ho zavatra azo antoka manatsara sy mitondra vahaolana ho an'ny vehivavy ny fampizarantsika ato amin'ny pejy. Raha fitianiko averiko indray mandeha izany ilay fomba teo dia na manoratra
na miresaka mifanome fotoana antsika manao appel na video na audio raha manana olana anao na misy zavatra tianao zaraina ho an'ny vehivavy ianao na misy traikefa tianao ampitaina ho an'ny vehivavy ny siblantsika eto fa na lehilahy anao na vehivavy te hizarana azy ho an'ny vehivavy de ampandrosoana soamantsara eto amin'ny pejitsika. Ny tanjona moa zany de miaraka mamakafaka tsika, miaraka mandray anjara tsika, de ny tompon'ny olana no misafidy an'izay mety aminy. Ireto kosa nefa ny zavatra tsy azo atao ezahantsika soroana mba tsy hiseho eto amin'ny pejy tsy manonona anaran'olona tsika, tsy milaza lay olona tompon'ny olana zany misy moa zany ohatra olona anankiray tena any ivelan'i Madagasikara izy amin'ny toerana anankiray tena tsisy mahay anazy mihitsiny tsisy ifandraisany amin'olona mety ho fantatrantsika eto amin'ny pejy mihitsiny ohatra le olana resahany hisorohantsika n'ilay diffamation zany de afaka miresaka n'ilay olany amin'ny fomba tena anonyme izy eto amin'ny pejy de isika mandroso vahaolana koa tsy misible olona manokana, tsy ezahantsika soroana zany, ezahantsika tandrovana zany ny anonyman'ilay olona rehetrarehetra concerné ao anatin'ny olana fa vahaolana tandrify no iarahantsika mitady. Tsy azontsika atao ato amin'ny pejy koa ny miteny ratsy. Ny teny ratsy rehetrarehetra io na amin'ny teny gasy na amin'ny teny vahiny ataontsika amin'ny mpitiavana, ataontsika amin'ny fifanajana, ny fifampiresahana. Raha misy teny tsy mahazatra ny sofina loatra ny maheno azy na de tsy teny ratsy de tsy tenenitsika direct, manaja feno ny fomba amam-panao sy ny valeur malagasy antsika eto amin'ny pejy antsika tsy de miteny direct loatra anaran-javatra mamoa fady de ezahantsika hitadiavana voambolana mifanaraka kokoa amin'ny rehetrarehetra sy tsy mandratra sofina zany no ifampiresahantsika eto amin'ny pejy ary ezahantsika koa zany mba tena olana réel, tena olana lay tompon'ny olana tokoa no miresaka ny olany fa tsy olana foroporonina na olana fake zany no andanitsika andro eto fa tena hijery antsika, hifampiresaka antsika, handroso vahaolana ho an'ny vehivavy sy ny zava-manahira ny vehivavy. De manasa anao zany raha manana olana anao na manana traikefa tianao zaraina anao na manana vahaolana koa tianao zaraina mivelatra kokoa araka ny spesialitenao manokana ka hitanao hoe mampandroso ny vehivavy malagasy na izay vehivavy manaraka ny pejitsika tsy voatery ho malagasy fa mahazo teny gasy de ampandrosoana fa tsy mialon-jafy tsy voafaritra hoe sujet momba an'izao ihany fa rehefa zava-manahira ny vehivavy de ampandrosoana malalaka antsika hifandray na eto amin'ny pejy na amin'ny mail. De manan-tena sahady zany hifandray sy hifampizara amintsika rehetra mba ho fampandrosoana ny vehivavy sy ho fanatsarana ny fiainantsika rehetrarehetra. Misaotra tompo.